Atolotry ny radio Madagascar ho anao izao Mitohy ny tantara mitondra ny lohateny hoe Laka Nitana. Laka Nitana. Asa soratra Jedy Jaune na fanembiny jo na Jedy faneva. Ireo mpamelany tantara Jacques Isolofo, Faly Manana, Daniela, Louise. Pandray feo Lovatolo Tandriamanana, Panatotosa Alarabe Manalso. Orenina avilo anao ty fa misy taratasina lefa joro kely ty e. Angananao e. Oa frère Barjonao. Kasoka vaingana ary zato izy. Zao aza tapahana mihitsy ary fa mihaino tsara fotsiny. So dia avy eo indray moa tsy misy zavatra hafa dia avy hatrany dia ala elo fitomany sy tsatsainiko maka mihitsy fa dia mijanona ny famakiana ary tsy averina intsony fa dia mipirina ny taratasy Ary aza dia mampifilafila ohatran'io re ranga fa za efa dodona. Zao mihitsy ilay soratan'ilay joro kely atsiarovako azy. Ka maky ary ka hihaino tsara. Atao viaingana rangaty vakio aingana. Hoany dada sy neny tsy foito. Any ianareo any. Za kosa ty sarahany elanelan-tany isika. Saingy tsy maintsy mbola iaoneny foana rehefa malalaka aho. Somary manahirana mantsy ny fianarako aty. Noho ny akely ny vatsy alefanareo sy ny vidim-piainana lafolafo aty an-drenivohitra. Zaho manoratra dia salama tsara ary mino aho fa toy izany ihany koa ianareo any. Ka atao viaingana ary Izay ianao koa ka ilay izy ohatrany inona ny vaovao sy maresaka any. Dia manao ahoana koa i Koto sy Michel, ilay namako mpiara milalao sy namako mpiara mianatra tamiko, tsy afaka. Ndaso aloha ilay namako mpiara mianatra tamiko tsy afaka nanohy ireny tsony any. Fa ianao koa ve mahay mamaky sa tsy mahay mamaky? Ka hafa be le teniny. Mampamangy ao amin'ny zalahy aho hoe veloma hono hoe izy joro tsy manadino. Dia manao ahoana koa ny asa mandraraha rehetra any, ny fiompiana sy ny fambolena. Fa ny fianarako aty dia mandeha tsara na dia enjakenjana aza. Na izany aza ilazao hatrany aho raha misy vaovao tokony ho fantatro any, indrindra sanatria hoe fahafatesana. Ny vaovao tsara dia tsy eny mahamasina amin'ilay mandoa fatrano lafo be intsony aho izao no mipetraka, fa efa nahazo site ety Akatso mihitsy izahay. Roa lahy izahay no miara-mipetraka ka mifarimbina amin'ny sakafo sy izay kojakoja rehetra ilaina. Ny sampam-pianarana rahako amin'izao dia momba ny toe-karena. Fantatrao tsara ve izany? Eny ndre. Efa nahazo vatsim-pianarana koa aho dia nividianako findray amin'ilay akisakisaka ireny anaovako fikarohana amin'ny fianarako satria sahirana aho. Dia efa lany ny vatsiko taty ka saika hanafatra vola mitentina 3 hetsy ariary aho amin'ny farany volana raha ela, satria maika ilay ilako azy. Zany nampitondraiko ny mpamily ity taratasy ity ho hitanareo satria tsy manana fahafahako akoatr'izay aho. Dia aza manahy fa
endry foana ny zanakareo aty dia aza asena eritreritra akory. Zay fa veloma dia aza dinoana ilay vola. Manantena aho zay oroka mamy be no amaranako azy hijoro-tianareo be. Vola hoe? Eny vola ozika. Isika no hitan'izany vetivety eto e. Sady toa hoe amin'ny farany volany ity le izy. Sa inona indray no amity? Mba manana vonoana ve raha matoa. Zaranao asa izy teny izao dia efa miteny fa tsy efa atombotra kelika. Ary hoe ataon'inona hono ty izy? Ka tsy ilainy amin'ny fianarana ve fa ianao koa? Zaza endry nge joro e. Aza dia hosahany ve ny amitaka ny ray aman-dreny efa mafy ady kely ohatran'izao? Za kosa angamba ny teny hoe amitaka tsika izy ka. Fa mba diako fantatra fotsiny ny ilana an'ilay vola. Fa rehefa tsy voalazany moa izy marina ve dia sahandrobantsika amin'izany? Dia rehefa letreritra izao e. Rehefa mampitondra an'io vola io tsika dia aleo alefantsika ho azy ihany koa le reny kokala matavy be iny mba hisotronirony fa dia mafy nge raha matoa zany mianatra zany. Angaza ihany e. Fa inona koa? Voanjobory zao fa vokatra. Ny voasary sy ny goavy eny an-tsaha miraraka fotsiny. Nefa izy ihany izay mahatsiaro an'ireny ery. Ka raha ny tiako aza ve raha matoa tsy ampitondra katsaka koa. Le fiara hitondra azy milaza fa tsy mahazaka entana betsaka hono. No sarandarany koa mavesabesatra ihany le hitsenany azy ihany nefa tsy haitsika mihitsy ny fahasahiranany ihany. Fa amin'ny herinandro koa tsika dia tsy maintsy mampitondra vary satria izay no lazain'ny Germain chauffeur. Ary andao isakafo fa makeo any an-tsaha hanondraka an'ilay sosianana be voana findreo rery baritronina. Tena mba sy ho resaka kely ihany lesy dia fiainantsika amin'ny tsamy maty ty fa aiza kosa dia samy hanao fiainam-boalavo ve ka hikepoka izay azo ny ohatr' izao foana. Dia inona zany le tiany toako kozina amin'izany ohatra ay moa dia zao lesy amin'le fiteny baina mila miezaka kely fotsiny dia tafa. Ka ny zava-dehibe amiko izao dia za sela mifakahazo sy mifandray resaka mba tsy hisy ny fitokonana sy ny fikomiana. Ny tiaka ambara lesy dia zao ahoana laha tsy mba manome vary tiana dia raika apoka azy. Nefa fantatra la tsara fa samy miady anketsika izao e. Ary ny ray aman-dreny ko any alavitra any ka tsy ahafantatra izay mahaory ary za koa tsy ampahafantatra azy ireo mihitsy no manjoa aty ka tsy haiko izay avaly an'lahy amin'izany ko. Efa in'lahy ihany le teny mahazatra hoe tamena tsy mirihatra. Fa rehefa ohatra hoe tsy hanome kaly ala elaza moa mahavita mijery fotsiny ako. Fa elahy amin'ny roa maraina io moa vao tonga zany dia makaizaka. Za mihevitra hatr'izay fa mitady vola elahy ary tsy nantara akory izay karaman'ny lahy na izay vola azony lahany na ny ray aman-dreny lahy fa le zava-misy ato kosa tokony efa nampiana fa tsy vitako rery tonga dia tsoranga izay teny lakozina ny fisika mihitsy ve zany tsy mety amin'lahy satria elahy mipetradrery azy amin'ny lamina. Aza raisany lahy tsy fitavana kosa lesy le izy samy manana amin'ny marary azy tsika. Efa nambarako an'lahy teo ny antony. Tsotra rangany koziko amin'lahy samy manao izay milay aminy dia aza mifampidipiditra. Rehefa tsy fony lahy zaraina amiko ny tapa-mofony lahy dia aleo mibandy andro fotsy fa tsy mety amiko ny le kararahana alahelo ivoakalina amin'ny retikibokona sire lasa tsy azony lahy mihitsy ange le izy aleo mibandy kisaka fa tsisy sosy ampilesana ny tatany lahy ohatra amin'ny mahazatra ny fidira mibandy amin'ny vovo. Tena ohatry ny efa mahakaleo aza ty miara-mipetraka amin'olony tika. Aiza ka amin'ny ray na amin'ny roa maraina foana maksa vao miditra ny trano sady amin'izay manako tapa. Dia voatery koa anao tsy maintsy mitsangana mamoa varavarana. Ny tena moa makifo maraina andro sakafo sy manomana fidirana amin'ny enina dia mahanjary tsy matory tsony fa miandry lera sisa dia ana-pianarana mizary lasa matory am-pitoerana foana.
Zany eo ihany fa tia izy dia mihinana fotsiny fa tsy manomena dia 200 viditsira aza. Nefa be vavy ery raha vao tsy omena. Dia ohatrany hoe ianao indray ny diso amin'ilay izy. Tena nahaleoko mieritreritra amin'ny fiainako taloha. Marina e. Fa tia za dia sasabe amin'ny fanafarana vola be mitetina telo eo tsarary tany amin'ny dada sy neny any amin'ny 4 kilometa trany. Anaovako ny sitrapoko fotsiny nefa. Tena nanjary ny ovaka. Ny any sasany noho ny tsy fahanana no mahatonga azy anaonao foana. Fa ny ahy kosa noho ny henatra amin'ireto namako sy ny mpiara-mianatra amiko. Za kosa aloha tsy teo afa-baraka zany amin'io anniversaire an-kivinina io e. Sady toa hoe tena zanak'olona multimilliardaire hono le zalahy reny mantsy. Tena miala tsiny ary dada sy neny tiako fa tsy maintsy manafina fanta antsika anaty fiakanjo. Ividianako kata daholo aloha ny vola izay nafarako anareo e. Ary ataoko amin'ilay lafo vidy mihitsy amonjeko ny anniversaire sy ampirevenany akamisy nalana hoanina. Somba misy karama alohany amina hoanina dia mibahatetana aza ataoko e. Tsy azoko. Fa nanomboka oviana koa tadiasy zato namako e. Sady amin'izay dia hoe mibata entana mihitsy. Amin'io aty amiko le fanontaniana no mipetraka. Tena aleo aloha mifetsaka fa so hoanina be eto a. Mba vazivazy reny iny a. Raha misy ve ny azoko bataina? Tianao? Sady tsy mandoha vola. Ary toa efa mba sasa koa. Nefa talona amin'ny tehana kely aza ny olona dia lazaina fa mamenatra. Ary so dia nivadika raha ny globo fa zany taraiky e. Azafady ary raha nanafitohana anao ny tengo teo hoe averena toy amiko fa tsy maninona e. Dia aza tsy indrindra. Ndry dia tena mampalahelo ery le zanak'olona. Tezitra amiko angatsoro. Tsy tezitra ka. Malahelo fotsiny. Karaha zany manao azafady ary. Zanga moa miteny hoe ianao mampalahelo Salizy mitsamma. Bokopla kosa. Milay le Espagne. Dia aza votry satria fa very la raha miala amin'io. Manjangely izy io sipakely io. Mba manajaly izy olona. Sady aza dia avansa loatra fa namako ange io e. Lainga n'izany. Izy aza tezitra amiko fa hoe saro-piaro ny ako. Sady miarahaba ny maksaky manjatiana. Anarany efa be mpanana fa ohatrany tsy mety malazy. Ny tenanay koa mbola miady be fa zafenina aminao le kosa dia atositosiky le roa fa mitady ho dimbaly le. Ai, ela koa be vazivazy eo. Faly mahafantatra aloha e. Zandray atsoy fotsiny soavina. Okey kibavy Rehefa la fotsiny maka ny fony zao tontolo zao dia izay mampilay any lako. Dia hito akaikito no efa koboko. Fa zao fotsiny mifakatiava tsara fotsiny ny afatry ny bandy. Tsisy kozy bobaka. Saona lesatra le ry. Dia mba afaka mitongilana kely eto aminareo mitsamo avy aloha fa ohatra mamay be ngenga be masoandro e. Tsy maninona mihitsy ka. Ary so dia enao le miara-mipetraka amin'ijoro zany. Izy indrindra kibavy ary izy zany aneto tsy ahita teny e. Sa mbola menatra amin'ny maksa. Ary so dia fisika tokoa raha tsy reveny lafa aloha rangakisaka. Maso ambiansa dia kobany la ihany ny fandehany avy rehefa any ambofo. Sirasira dolo ny akamako milainareo e. Dia faly zany ianao zao. Ka le andrangitra anao sy mahita anao tezitra mihitsy no mafaly ako. Hoe mba manahoana moa reto zoro ty sy ny fahatezerany e. Dia velao mamadra-peo anary raha mbola iaona e. Ohatray? Mahalemy loatra ny fahalalanao kanefa tsy fantatra ao rehefa mivadika. Sady sangy zaritena nefa mahery mihoatra ny lono nataonao ka tsy tiako e. Zoro azafady re. Zoro ndrekako dia ino tokoa izy ny lasa sara amin'tsy teo. Zavatra kely tsy misy dikan'izany afaka atao atezitra. Za koa no lazainy ankizy fahadalo hoe miantsonso amin'ity andro mamay be tika. Na rahanao teo Laka Nitana. Laka Nitana.
asa soratra jety jaune na fanembiny jo na jety faneva. Ireo mpamelan tantara Jacques Isolofo, Faly Manana, Daniela, Louise. Pandrefeo, Lovatolotra Andriamanana, Panatotosa, Alarabe Manatsoa. Mbola Itohy,